Ialana tsiny indrindra tompoko fa niala tampoka za teo an, tapaka moa zany réseau moa ny zatra tsy maintsy nataoko tsy afaky nialako an, tena ialako tsiny indrindra an, dia averina ny teny araka ny nampanantenaiko omaly tamin'ny namoaka an'ilay clip vaovao tompoko dia hoe apetraho ny numéro anareo fa hanao akitsapaka olona anankitelo aho ka ireo anankitelo ireo mahazo 100 mille ariary isan'isany avy aty amin'ny Black Nadia. Tsy mitsahatra foana i Black Nadia misaotra anareo mpankafy an, tena tsy mitsahatra zahako. Satria n'inon'inona zany raha mandalo olombelo aho, olombelo nareo, misy ny olombelona manana fomba mi-comprendre ny zavatra iainanao. Nefa kosany an, tsy voatery koa hoe ny olona rehetra tsy ho tia anao fa ny facebook mihitsy hitako hoe hafahafa. Fa na zany na tsy zany ara za tsy hiala ato mihitsy aho satria araka ny lazaiko hoe ato ny asako. Tsy halavaiko izay resaka iray izay. Manaraka an'izay, te hisaotra be mihitsy an'ireo ekipako ireo aho e. Te hisaotra be foana ny ekipan'ny Black Nadia. Isaorana be vatana ireo ekipan'ny Black Nadia koa fa manana za manana anareo. Fa misy olona anankiray ity, tena hoe olona anankiray ity, tena hoe anisan'ny manana ny toerany lehibe eto amin'ny fiainako izy amin'izao fotoana, hatramin'izay moa izany, hitako hoe misy fitiavana lehibe entre anay dia mifanambina izay satria amin'ny fo sy amin'ny feno fitiavana foana ny fiarahanay miasa. Te hisaotra bevata anao zaho Modargas. Modargas dia lehilahy anankiray mpanamboatra ny hirako, studio mpanamboatra ny hirako an. Anisan'ny tena hoe anadahy toy ny mpiray tampo, mifananatra, mifanampy eny foana amin'ny rehetra rehetra atao. Ka ny io zany fiaraha-monina io an, rehefa fitia mifamaly io an, dia mifanambina io. Rehefa tsisy fihatsaram-belatsihy io an, dia mifanambina io. Ny zavatra mampalahelo dia izao, ny olona anaovanao soa, Tsy mahay tsy mahay mamaly na hoe mahay mametraka ny soa vitanao fa iny moa zany tsy antsika olombelona fa an'Zagnahary iny fa isaorako bevata anao Modara tena isaorako bevata Modara Gasy studio Modara Gasy satria mahafinaritra fiarahantsika mianadahy hatreto ka ho antsika mpankafy araka ny teneniko tsy lany ny mozika ary mbola tsy tapitra ny mozika fa mbola mitohy hatrany satria n'inon'ino miseho zaho tsy mba ho leo satria nareo tsy aza ko tsy ianareo Tsisy miala am mozika eo. Ka zao ary, miandry anareo mille aho an, dia ho teneniko eto amizay ny valin'ity akitsapako ty. Mandra-pifandraisako anareo an, dia tiako tiako foana koa mampafantatra anareo hoe miezaka foana mifampizara kely amin'ny mahasoa retraretra. Mandefasa, hitanareo moa iny hira nataoko omaly iny an, efa nazavaiko foana teto amin'ny Facebook hoe hira fandihizako tamin'izaho mbola zaza izy iny. Kukulacho neninina mambo. Maro ny fanoharantsika an'iny hira iny tamin'ny fahazazantsika hiran'i Mister Nice. Dia ny génération-ko zany zao mahatadidy tsara an'iny hira iny. Ka androany koa zany Black Nadia dia miteny hoe mandefasa vidéo nareo mandihy an'io hira io an. Dia apetraka ao hoe hainao tsara ny danse ny Mister Nice tamin'izany fotoana izany. Ny fahiny tsy fanadino re tompoko. Alefaso amin'ny amin'ny WhatsApp-ko an, fa any no mba qualité tsara. Alefanao amin'ny WhatsApp-ko an, numéro WhatsApp-ko 034 83 060 08. Alefaso ny vidéo nareo mandihy an'iny hirako iny manao danse ny Mister Nice an, fa mbola azahoanao cadeau ihany koa eto amin'ny Black Nadia hoe ze mahazo voalohany mahazo 200 mille ariary. Mahazo faharoa 100 mille ariary, mahazo fahatelo pardon 50 mille ariary. Dia le izy amin'izay zany tsy voatery hanao irery fa mety hoe groupe groupe de filles na ohatran'izany, peu importe le vidéo alefanareo. Satria hiezaka foana itsika mifampizara izay mahasoa, manao izay mahafinaritra, ezahana foana ho. Tsy tsy raha ny sitrapo dia tsy ho hisy olana mihitsy ny fiainana. Nefa bon, zay moa zany le hoe miaina. Zay le miaina ka hizara an'le hiteny an'le valin'le loka amizay ary Black Nadia dia mitonia tsika rehetra rehetra dia alefanareo message aminah koa ny capture an'le vola rehefa azonareo rehefa avy eo alefanareo amiko dia iny partageko eto ho hitan'ny olona hoe ny azonareo marina ny loka na tsy azonareo. Eo ary tsika fa hitonona anazy aa. Manao présent ato ianao raha manaraka anah amin'izao fotoana izao. Manao présent ato ianao raha manaraka anah amin'izao fotoana izao tompoko. Voalohany nahazo voalohany dia 0 38 92 152 38. Herinirina Nambinina. Apodiko ndraiky. 38 92 152 38 Herinirina Nambinina. Zay no nahazo ny 100 mille ariary voalohany avy aty amin'ny Black Nadia. Faharoa 0 32 60 097 67. Averiko ihany 0 32 60 097 67. Soamihaja Zizel. Zay no nahazo ny laharana faharoa, mahazo 100 mille ariary ihany koa anao Black Nadia. Ny fahatelo ary 34 93 571 60. Averiko 34 93 571 60. Princia. Princia. Reo telo reo zany no nahazo an'ilay loka taty amin'ny Black Nadia dia alefaso capture aminah rehefa voarainao ny volanao a dia ho posten'ny Black Nadia eto. Tsy haharitra ela eto aho tompoko a fa mbola maro ny asa manana andraikitra azay ataoko. Tsorako bavata ny vahoakan'i Moroni fa tena feno hipoka tao omaly tena mankasitraka. Misaotra antsika Malagasy na ny Comorien koa tena be dia be kay mpankafy Black Nadia. Misaotra betsaka tena misaotra betsaka tompoko anareo tonga maro. Dia averin'i Black Nadia ndraiky. Black Nadia amin'ny taxi be ny alarobia izao. Elaela tsy nifankahita tsika, elaela tsy nifankahita tsika t'Antananarivo. Ho avy Black Nadia au grand complet miaraka amin'ny mpitendry sy mpandihy amin'ny taxi be retour avy à Comores. Tongava fa mety misy voan-dalana surprise ao an. Ho entsin'i Black Nadia. Dia aza adino mandefa anah ilay vidéo-nao mandihy an'io hira Montoro fa exiger-n'i Black Nadia hoe tsy maintsy magnapody an'ilay danse-n'i Mister Nice tamin'ny androny ianao. Dia izay mahazo voalohany an, mahazo cadeau 200 mille ariary, faharoa 100 mille ariary, fahatelo 50 mille ariary. Dia alefaso WhatsApp hoa an, fa amin'izay tsara ilay qualité-n'ilay vidéo. 0 34 83 0 60 08 an ny WhatsApp-n'i Black Nadia. Mankasitraka tompoko dia mirary alahady feno fahasambarana antsika jiaby dia nareo tsy aza ko tsy ianareo n'inon'inona miseho za tsy mba ho leo mozika mandrakizay. Merci. Bisous. Mouah.